Bijouterie Pantsu, manolotra anao ny logité. Fa ahoana kina tandry mampafotsy an'ireo ohatr'izao satria izaho mampiasa Blossom White. Blossom White, éclaircit votre peau. mitsidika ireo toerana maro eto Madagasikara ato anaty logité miaraka amin'ny Tsaradia. Tsaradia, nosy iray, tsika iray. Sanifère, le meilleur. Ilay tsara indrindra e, hatramin'izay ka hatramin'izao. Socobis. Manolotra anao ny logité. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabatomboka ary tonga soto anatin'ny fotoanany fampalalam-baovao izao takariva ny alakamisy fa 7 ny volana Mey izao fotoana ijerevantsika ny logité ary anarantsika ihany koa ireo zanam-pandaharana ireto ny lohateniny amin'izany. Tolokevitry ny SADC ny tokony nampiarana ny fifidianana filoham-pirenena sy ny fifidianana solombavam-bahoaka raha nanao valandresaka tamin'ny mpanao gazety amin'ny ity androany ity. Nambaran'ny Flo Andro Rajoelina nandritry ny dia ny tany Paris fa nibata fandresena ireo mpiaradia aminy ary nandrombaka seza maro raha ampitahaina amin'ny antokotiny. Iankina amin'ny fipoiran'ny volana ny alatsinainy izao na tsy no hamaritana ny andro fikatona ny volana Ramadany tsy mbola azo antoka araka izany daty ny 4 jiona no faritan'ny fanjakana mialoha fa tsy hiasana. Eo amin'ny sehatry ny fandriampahalemana kosa indray mahazo vahana eto Madagasikara ny dahalo ambony latabatra raha nambara ny lehibe ny etat-major-ny tafika malagasy tamin'ny ity androany ity. Amin'ny maresaka iraisam-pirenena niditra tamin'ny andro faharoa ny fitokonana fahobe androany ireo mponina tao Soudan raha tsy mivaly ny fitakiana ho izy ireo dia iroso amin'ny fanakorontanan'ireo mponina. Ampifaliana no iarabanantsika na tokantrano amin'ny ity takariva ity manasa antsika ihany koa anaraka hatramin'ny fiafaran'ny logité amin'izao alina izao. Izy waiza isika zany hoe zanam-pandaharana ara-kolotsaina ao anatin'ny tapan'ny faharoa izy ihany koa ny solitana ny hoianao izay ho araha isika fa zao aloha hanolotra aminao ny actus la une antena koa sisy ho ny andrendrina. Ny ariva teo ary no namoaka ny voka-pifidianana vonjomaiky tsy mbola ofisialy mikasika ny fifidianana solombavam-bahoaka ny seni ho arahantsika izao ary ny tomban'ny seza izay mety ho azon'ny candidat mpifaninana tamin'ity androany ity marina fa tsy tombana ofisialy fa tombana araka ny fanofanana nataon'ny seni amin'ny fomba fanisana ny seza ireto natao teto amin'ny logité ireto araka ny fahitantsika azy izao dia nahazo seza mahazo seza 12 eo zany ny team aloha antany amin'ireo faritra nazahoana Isambato 7 eo kosa ny seza azo ny antoko IRD toka 10 ny anireo candidat mahaleo tena ary farany seza 12 no azon'ireo antoko hafa tahaka ny Matita, ny Arema, ny MTS sy ny sisa. Araka izany ihany koa dia azo ambara ihany koa fa mbola vonjamaika ireo isa ireo ary ireo isana seza ireo satria kajikajy nanaraka ny fiofanana izay nomen'ny seni araka ny fanambara teo sikatra kosa fa misy tamin'ireo candidat mahaleo tena sy candidat hafa no nahitana paodro mbola misy tamin'ireo district no tsy nahazona vokatra hatreto toa ny tao Brickaville, ny tao amin'ny district ny Morafenbe ary ny district ny Marolambo. Fa tahaka ny ahoana tokoa ary izay fomba hafanaovana kajikajy izay. Manana sarotra ny fomba fikajiana ireo seza tokony ho azony ireo candidat nahazo vato be indrindra tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka teo. Miankina amin'ny seza iadina ny Isambato azo no ahafahana mamaritra ny candidat ho solombavam-bahoaka izay lany hoe ny Tsimbazaza miisa 150 mora tsy ahivina izay seza iadiny solombavam-bahoaka izay indro fanazavana tsotsotra ho anao mikasika izay mampiadia
nanapa-kevitra momba izay fikajina ny isa izay. Ety Ambolohany dia tsara aloha ny mamaritra fa misy distrika 720 eto Madagasikara. Ny sasany amin'ireo distrika ireo dia afaka andraisana solombavam-bahoaka miisa roa na iray. Miankina ny abesaky ny mponina amin'ilay distrika ny famaritana izany. Dia ho raisina ohatra ity voka-pifidianana Vonjimaika atao amin'ny distrika ny Miarinarivo ao amin'ny faritra Itasy ity. Toerana iray ihany no voafaritra fiadiany ireo kandida miisa 320. Mitarika amin'ny Isambato 710 ny kandida Ravelonjatovo Bernard satria izy no nahazo ny vato be indrindra. Noho izany sarotra ny aminaviana fa ny tena no lany Vonjimaika raha toa ka tsy misy fiovana intsony ny vokatra avy amin'ireo birao fandatsaham-bato ambiny. Ireo distrika izay manolotra toerana roa kosa no ilaina fanazavana misy kokoa izay rena ny vato azo ny kandida mitarika ao amin'ilay distrika ahafahana miady seza roa. Iny Isambato io no hiaingana. Raha toa ka mahazo ny Antsasamanila ny vato ny kandida io ny kandida faharoa dia tsy misy ny paodro fa ifampizarana ireo mpifanina na ny seza roa. Raha toa kosa ka tsy mihoatra ny Antsasamanila tamin'ny vato azo n'ilay kandida izay mitarika ny vato n'ilay kandida faharoa vao miatra ny paodro. Ndeha ho raisy ohatra ny voka-pifidianana Vonjimaika atao amin'ny distrika ny Antsirabe faharoa ity. Seza roa no iadiana ireo kandida miisa 7 ao amin'ny distrika io. Raha ampiarina ilay fomba fikajiana ny seza izay no hazavaina teo dia miendrika toy izao izany. Nahazo Isambato ambony ny kandida larina fahaenina 220 sy 2 sy 1 alina. Zaraina roa io Isambato ka manome 1 amin'ny 30 sy 4. Io izy io izany no tokony ho azy ny kandida manaraka mba azony ny seza faharoa. Tsikaritra eto fa 4,710 ny vato azy ny kandida larana faha-4 izany hoe mihoatra ny Antsasamanila ka azony izany ny seza faharoa ary tsy misy ny paodro amin'ny distrika io. Eto kosa indray ao amin'ny distrika Anantanyfotsy mitarika amin'ny vato miisa 2,5 sy 1 alina ny kandida larana faha-5 ka 4,750 ny atsasany tokony ho azy ny kandida manaraka azy farafahakeliny raha te ahazo seza iray. Tsy nisy nahatratra nefa izany isa izany hatreto satria 5,5 sy 4 ny vato ny kandida larana voalohany izay manaraka azy. Eto izany dia miatra ny paodroa ny kandida larana faha-5 ka mahazo seza roa ny tenany sy ny prailista aminy raha toa kosa ka tsy misy fiovana intsony ny firafitry ny voka-pifidianana. Ny fanontaniana farany mety mipetraka dia ny hoe inona no mitranga raha toa ka mahazo ny Isambato atsasany mifanojo mihitsy ny kandida. Tahaka ny hoe tratra mihitsy ohatra ilay Isambato 4,900 sy 5,000. Nofaritan'ny lalàna ary fa ny zokiny indrindra amin'ireo kandida no mahazo ny seza. Marina moa fa miisa 1,50 ny seza iadiana ireo kandida eny amin'ny antenimieram-pirenena. Antenaina hahafaha nisy ny fanazavana tamin'iny ho averina ao anatin'ny pejy-ny Le JT raha teo ny fomba fanazavana sy ny fomba fanaovana kajy amin'ny fanisana seza iny koa afaka miofana amin'izany ihany koa isika tsirairay avy ihany. Fa nanao tapitra ny SADC ary fanaramaso ny fifidianana tamin'ity andro anty roandro taorina ny fifidianana solombava-bahoaka nisy arak'izany ny fanambarana izay nataon'izy ireo. Isan'ny songadina amin'izany nilazany SADC fa tokony nampiarahana ny fifidianana filoham-pirenena sy solombavambahoaka isorohana ilay hoe ambany tany favitrian'ny mpifidy. Tolo-kevitra arosin'ny SADC ihany koa ankoatreo ny tokony anabeazana ny olom-pirenena amin'ny resaka fifidianana fanadihadiana avy hatrany. Analamanga, Analanjorofo, Matsatram-bony, Vakinakaratra, Antsinanana, Amoron'Mania ary Boeny. Faritra 7 tamin'ireo 20 no nanaovan'ny SADC fanaraha-maso nandritra ny fifidianana solombavambahoaka. Tsikaritra tamin'izany fa ny 7,70 isanjato ny birao fandatsaham-bato no nanaja ny ora fisokafana tamin'ny 9 maraina. Nitondran'ny SADC fanamariana ary anairan'ny governemanta ny alafon'ilay latsakemboka 5 tapitrisa ariary ka mampiena ny fahafahan'ny kandida afaka mirotsaka ho fidiana solombavambahoaka. Nambaran'ny SADC fa fahombiazana ho an'ny CENI
ny fanamorana ny fanamarinana ny anarana ao anaty lisym-pifidianana ka nahatonga ny fiakarany isan'ny mpifidy raha oharina ny tamin'ny fifidianana filoham-pirenena ny taona 2012 na izany aza misy ny lesoka tokony harenina isan'izany ny tapavitrihan'ny mpifidy izay ambany tamin'ity. Tokony hisy ny fanabeazana ny olom-pirenena amin'ny resaka fifidianana. Sainy tsara fa raha betsaka ianareo no tonga ny fidy mety tsy izay lany amin'izao no lany teo. Nisongadina tamin'ny fanamarian'ny SADC ny tokony nampiarahana ny fifidianana filoham-pirenena sy ny fifidianana solombavam-bahoaka. Samy manana ny fanehoan-keviny kosa ny mpisehatra politika momba ny fanambarana nataon'ny SADC roa andro aty aorian'ny fifidianana solombavam-bahoaka. Marina voalaza teo hoe rekaka ny olona volana vitsivitsy zay tsika nanao propaganda manao fampelezan-kevitra be dia na miaina tabataba sy ohatran'ireny amin'ny fampelezan-kevitra fa vizaka ny olona dia misy fifidianana sahady indray fa raha nampiarahana ilay fifidianana mety hoe mba nampazoton'ny olona ihany ilay izy. Dia raha ny fahitako izany sy ny hoe ny zavatra tsy haideny zatika dia ampahendrena ilay nitenenany teo observateur nandana eto Madagasikara fa tsy ndehana foana ny voka-pifidianana nandeha hanaovanao question resaka hoe tsy mety io fa vereno tsy mety azo atao tsy manana fahefana sy lalàna amin'izany ny SADC amiko. Araka ny fomba fiasa apetraky ny SADC 30 andro aorian'ny fahavitany ilay fifidianana no amohan'izy ireo ny tatitra ofisialy mirakitra ny tolo-kevitra fanatsarana mikasika ny sotram-pifidianana sy ny fomba ny kirakirana ary namohana ny voka-pifidianana. Fa fantatry ny mpikambana ny IRD mialoha kosa ny voka-pifidianana. Nambaran'ny Flo Andry Rajoelina nandritry ny dia ny tany Paris fa nibata fandresena ireo mpiaradia aminy ary nandrombaka seza maro raha ampitahana amin'ny tinma amin'ny tatitra vaovao Rina Andriamalala sy Kasambola manana. Nivoaka saly ny valim-pifidianana ho an'ny IRD, ny bata seza mahery ny valopolo ny antoko isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina raha nambaran'ny Flo tany Paris omaly mandritry ny fivahiniana ny tany toerana. Fanambarana izay mampiseho taratra ny fananan'izy ireo toky amin'ny fahazona seza eny Tsimbazaza. Fanohitra amin'ny fanambaran'ny Sony kosa nefa izany dia ny tsy tokony hamohana voka-pifidianana mialohan'ny vokatra ofisialy. Verinay eto anivon'ny Senia ny tokony hanajany rehetra ny lalàna. Tsy misy mahazo mamoaka voka-pifidianana feno na amin'ny apaha afa-tsy izay any anivon'ny voka birao fandatsaham-bato ny kandida na ny sehatra rehetra ao anatin'izay miaino aman-jery. Ny Senia dia miezaka mianome voka-pifidianana anareo araka izay heverinareo azy sy hitiavanareo azy. Engavy izay araka izany mba ny voka-pifidianana avoakan'ny Senia no ampahafantaritsika ny vahoaka satria izay no voalaza ny lalàna ary ny Senia ihany no manana tandrifim-pahefana amoaka an'izay voka-pifidianana vonjy maiky izay aloha. Tsy ahivina fa anisan'ny niteraka korotana tamin'ny fifidianana filoham-pirenena farany teo ny fisian'ny kandida mamoaka ny vokatra hitany mialohan'ny fotoana. Fa ny mahajanga kosa tsy mankasitraka ny voka-pifidianana vonjy maika nivoaka tany an-toerana ireo kandida miisa 12 izay nirotsaka ho solombavam-bahoaka tamin'ny fifidianana farany teo. Ny ray feo izy ireo fa tsy anaiky ireny osika marobe ireny ka nametraka fitoriana teny anivon'ny Senia ary efa tafapetraka eny izany ny androany ariva teo mitatra ny vaovao ny mpanao gazety any an-toerana. Nivondrona ho iray ireo solombavam-bahoaka miisa 13 mianadahy nilatsaka nofidina teto amin'ny distrika ny Mahajanga voalohany. Nivondrona nanao fanambarana tamin'ny mpanao gazety ny amin'ny tsy fankasitrahan'izy ireo ny tsy nety rehetra nandritra iny fifidianana solombavam-bahoaka teto Mahajanga iny. Tafiditra anisan'izany ny lesoka sy fahadisoana tamin'ny fandrafetana ny lisym-pifidianana nampiasaina ny 17 ny volana Melasa teo. Nametraka fitoriana tena anivon'ny Senia izy ireo ary niantso ny pomba azy ireo mba hiaradia aminy. Eto dia misy olo tena ireto rahalahiko sy ny anabavika izay ialana tsiny fa tsy tonga eto satria mitondra ny teny
satria efa nifanaraka izay rehetrarehetra izay 3 menada fa ivondrona manomboka amin'ny voalohany ka hatramin'ny farany anohitra ny zavatra tsy nety nandalo teo amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka omaly. Inona moa ilay zavatra tsy mety? Ny zavatra tsy mety tena hita ary efa nolazay koa zay omaly tamin'ny fahitalavitra rahavavy ny RTN dia ny liste électorale, ny liste mpifidianana zany izay tena niova araky n'izay tsy nanam-pozana azy satria teny alohatsika raha liste ao anatin'ny boky ngezabe ny nampiasaina dia gaga omaly fa nivoaka tampoka ny liste atao amin'ny taratasy A4 ka teo izahay dia efa gaga ihany. Ny manaraka rehefa nosavaina ny anarany rehetrarehetra izay hifidy eny arana dia misy kara-pifidianana tamin'ny fifidianana président de la république dia nanjavona, tena nanjavona tsy hita mihitsy ny anaran'ireo olona reo izay olona tsy ray roa na telo fa mandeha anarivony maro koa. Izahay 13 menada dia ametraka ny fitoriana eo anivon'ny seni tsy antsy ady akory izahay ho ireto solombavam-bahoaka ireto fa miantso ny fandraisana ndraikitry ny seni ny amin'ireo tandrevaka sy amin'ireo tsy nety rehetra izay natao ka nahatonga ny fifidianana izay nahatonga fimenomena maro teto antoerana. Mbola hojerentsika ny akon'izay fifidianana izay rehefa avy eo fa andeha anaraka dokam-barotra aloha. Izay no nanaraka n'ireny dokam-barotra ireny isika araka ny fanambara teo dia mbola hijery aloha izay akon'ny fifidianana izay hatrany fa hoeny amin'ny boriboritany fahen'ny indray mantsy isika. Arak'izay efa voalaza teo izay mifandraika amin'ny fifidianana izay indrindra dia nanao fanambarana androany ny kandidatany Havana Miartsoa avy eny amin'ny boriboritany faheniny. Izy izay nanambara fa isan'ny lasibatry ny fanendrikendrena sy antson'izay avy ataona kandida hafa mpifanandrina taminy. Manameloka ny fihetsika mampisarabazana sy fanjotoana ny hafa ny kandidatany arak'izao fanambarana izay nataony takariva teo izao. Amin'izao fotoana izao dia ahely ny tsao ary andefasana olona manakorotana eny amin'ny QG-ako eny Ambohimanarina fa hoe tsy narain'ny karama ireo izay niara-ny asa tamiko izay laviko tanteraka satria efa misy ireo taratasy izay manamarina fa efa nandray vola daholo izy ireo ary efa any amin'ny pelatanan'ny mpitandro filaminana ihany koa. Tokony hisy ny fahaizana miara-miaina eo amin'ny samy mpanao politika raha tiana hisy ny fampandrosoana maritra sy ny fitsinjovana vahoaka marina. Tsy tokony hisy ka no mpifavalo fa tokony ho mpiara-miasa mba ho fitsinjovana ny fampandrosoana ary ny fahavalontsika dia ny fahantrana. Izay ny fanambarana nataon'ny kandidata Havana Miartsoa avy eny amin'ny boriboritany fahenina fa raha pitso alakamisy dia andro fety ary miverina ny andro taktireo andro fety rehetra dia tsy miasa ary andro tsy fiasana saingy andraisa-karama kosa io fotoana io miverina manohy miasa kosa andavanandro nefa ankilan'izay ny mpiasa rehetra amin'ny zoma ho avy izao. Raha ny fanazavana voaray dia efa voafaritra mialoha ireo andro tsy asana antony tsy isiny izay andro hiatona nelanela ny alakamisy ny sabotsy izay manazava misy kokoa mikasika izay Pierdina Razafindriamanana sy Dolfa Rakotonyaina. Isan'ny andrasan'ny rehetra ny fanambarana raha andro hiasana ihany ny zoma ho avy izao na tsia. Araky ny didim-panjakana nivoaka nefa dia voatokana hiasana ihany ny zoma ho avy izao na dia tafiditra nelanela ny Ascension sy ny sabotsy aza. Raha iverenana ny voasoratra anatin'ny calendrier dia andro fahafito amin'ireo andro 12 tsy hiasana amin'ity taona ity raha pitso nefa andraisana karama. Mbola misy valo ny andro natokana tsy hiasana amin'ity taona ity hatrany ka ny 5 amin'izy ireo no tafiditra anatin'ny andro andavanandro. Akaiky amin'izany ny andro ny Ramadany 4 jona ho avy izao, andro talata. Manaraka azy amin'ny 9 sy 10 jona ho avy izao, ny Pentecote sy ny alatsinainy ny Pentecote. Mbola amin'ity volana jona ity ihany ny fetim-pirenena amin'ny 9 jona. Misy 10 kosa ny andro tsy hiasana amin'ny volana aogositra ho avy io.
ny iray tafiditra andro alahady dia efa maranana ny ramadany 12 aogositra. Efatrandro aoriana kosa izany hoe ny 12 aogositra indray ny Assomption nampiakarana ny Masina Maria ny an-danitra. Tafiditra andro andavanandro satria alakamisy tsy mitohy fa miverina miasa hatrany ny zoma ampitsoniny. Amin'ny voalohan'ny volana novambra andro zoma no ankalazaina ny Toussaint. Tafiditra andro alarobia kosa ny Noely amin'ity taona ity izay voatokana tsy hiasana nefa andraisana karamatrany. Fa tazantsika teo fa ny efatra jona no andro tsy hiasana ihany koa satria hanamariana ny Eid el Fitr izay andro fanaperana ny fifadikanana na ny Ramadan ho an'ny mpino Silamo. Iankina amin'ny fipoiran'ny volana ny alatsinainy izao na tsy anefa no hanamariana ny andro fikatona ny volana Ramadany tsy mbola azo antoka araka izany ny daty ny 4 jiona ny hofaritany fanjakana mialoha tsy hiasana fa hanamariana izay andro manandanja ho an'ny mpino Silamo izay raha ny fanazavana nentin'ny fikambanana finoana Silamo Sunnita. Tsy lavin'izy ireo ny nanomezana andro manokana saingy angatahiny ho an'ireo fankalazana manaraka ny Eid el Fitr ny tokony iandrasana izay fipoiran'ny volana izay mialohan'ny Irsona amin'ny famoahana ny didim-panjakana. Rindra Tahiry Sidol Farakotony ainy no mitondra ny fanazavana bebe kokoa makasika izay. Tsy mbola azo antoka ny daty ahitana ny volana manamarika ny fiafaran'ny Ramadany hoy ny communauté musulmane sunnite eto Madagasikara. Mety ho ny 4 jiona izany na ny 5 jiona. Noho io dia mbola baraingo ny andro tsy hiasana ho an'ireo mpino Silamo hoy ny filohan'ny fikambanana izay nanamarika fa tsy manisy olana velively tamin'ny nanokana ny fitondram-panjakana andro tsy hiasana mba hanomezan-danja ity fety ity ho an'ny mpino Silamo sy ny malagasy rehetra. Amin'ny firenena arabo na firenena islamika na maneran-tany matetika zany dia miankina foana ny fahitana ny volana no ahafahan'ireo fanjakana zany manome an'izay andro tsy hiasana vahoaka mpino Silamo zay na le andro ferie zany anatanterana an'izay fety zay. Ka zay zany tiana ambanivina eto hoe misaorana fanjakana amin'ilay daty fa mety tsy ho 4 jiona io zany no anatanterana vahoaka mpino Silamo izany fety ny volana Ramadan zany fa miankina amin'ny fahitana ny volana. Tsisy olana araka izany raha tokany aliny 3 jiona no hipoitra ny volana. Tsy maintsy angataka alalana manokana tsy hiasa kosa ireo mpino Silamo rehetra raha sanatria ny arivan'ny 4 jiona vao hita izay volana izay. Fomba efa fanao iran-tany hoy ny CMSM ny famoahana didim-panjakana iray andro mialohan'ny daty tokony tsy hiasana. Nazava-loatra taminay zany ny fomba nakany fitondram-panjakana ilay daty io. Misy ezaka zany natao ny fitondram-panjakana fa tsy taty aminay zany no nahazo fanjakana ny daty fa mety misy ezaka zany ihany na mety misy tompona andraikitra ao amin'ny fitondram-panjakana ao izay na mety amin'ny daty io fa tsy mbola ny fanatona fa zay mitsy miantona nanaovanay an'izao fionana mpanao gazety izao amin'izay zany ho fandaminana an'izay sy mioavy zany ho tsaratsara kokoa satria amin'ilay fiankinana an'ilay izy amin'ilay volana zany tsy maintsy ohatra amin'io foana zany isan-taona mety ametraka daty ny fanjakana nefa zany tsy maintsy miankina ny volana ihany izy. Raha jerentsika zao amin'ny firenena akaikitsika indrindra atrany Maorisy zao dia ohatr'izay ihany ny ataon'ny fanjakana. Angatahana izy ireo tokony hisy ny fifanantonana mivantana eo amin'ireo fikambanana Silamo mba hisorohana ny tahaka izao. Tsy tokony hipetraky intsony kosa nefa ny olana ny amin'ny daty ny Eid be satria 10 andro mialohan'ny daty tokony hanamariana izany dia efa hita ny volana mamaritra ny andro ankalazana izay andro faharoa tsy tokony hiasana izay. Raha tsy hiviny dia akoatrany amin'ny talata izao amin'ny 12 aogositra ihany koa ny voatondro ho andro tsy hiasana hanamariana ny Eid el Adha. Ce médicament-là, mon frère, où tu vas trouver ça dans notre religion? Même la maladie, nous fa ny fanamariana avy amin'ny filan-kevitra teolojika musulmane avy any Frantsa ihany koa dia mametraka ny fanamariana tahaka izao dia ny hoe ny fijerena ny volana dia tokony ho fijerena ankapobeny fa tsy ny fijerevana isamparitra zay zany raha ny fampitam-baovao avy amin'ny filan-kevitra teolojika musulmane avy any Frantsa indray zany ity raisina ity izay mamaritra ny
fanamariana ny Aïd El Fitra amin'ny talata fa efatry ny volana jona moa izany. Araka izany dia ny torohevitra avy amin'izy ireo dia ny tokony hijerevana ny volana ny amin'ny endriny akapobeny fa tsy amin'ny isam-paritra araka izany. Avalintsika hatreo ny amin'iny ary hijerevantsika indray ny amin'ny fampandriana fahalemana amin'ny akapobeny. Miamazoana mantsy eto Madagasikara ny dahalo ambony latabatra hoy ny lehibe ny etamajoro ny tafika malagasy. Ezaka maro no efa vita ny tafika amin'ny fampandriana fahalemana misy amin'ireo miaramila azy no namoy ny ainy mihitsy ao anatin'ny fifandonana amin'ny jiolahy tsy ho foana nefa ny asan'ny jiolahy raha tsy misy ny fandraisana andraikitra avy amin'ny fitondram-panjakana amingorana ireo mpamatsy fitaovam-piadiana azy ireny. Jasy Alinjaraveno sy misy Razafinjatovo no mitondra ny andindiny vaovao. Manano sarotra ny fihezana amin'ny fandriam-pahalemana eto amintsika hoy ny lehibe ny etamajoro jeneraly ny tafika malagasy. Tena misy ary manana ny tanjany dalo ambony latabatra nareo tompona ndraiky mpanjakana mamatsy fitaovam-piadiana ny jiolahy miseho amin'ny endrika maro izay firaisana tsy kombakomba izay. Tany soaliko dia nisy sivily izay miaramila taloha manana basy Kalaknikova izay milaza fa izy ny tompona ndraikitra any soaliko amin'ny fandriam-pahalemana ny tanàna. Zany reto fanjakana kely ao anatina fanjakana efa tonga ao ve le tafika izay an'ny fanjakana dia ianao mbola milaza fa ianao tompona ndraikitra amin'ny ao an-tanàna nefa ianao sivily dia manana Kalaknikova dia avy eo ianao miantso ny miaramila fa nisy miaramila anay maty tany amin'ny fifandohana niaraka tamin'ny dahalo sergent chef zay dia inona no nataon'ny tompona ndraiky mpanjakana tany amin'le faritra io nangataka tamin'le lehibe na miaramila tany atero izy avereny le basin'le dahalo fampitifitra tamin'ny miaramila fa basy ara-dalàna ireny. Zany daholo ihany zavatra misy amin'izao fotoana izao. Mivondrona ho tonorinasa iray ny dahalo eto amintsika araka ny fanazavana ny entin'ity tompona andraikitra ity. Mahara-baovao ary misy efa maharaka amin'ny paikady rehetra tao mpitandro ny filaminana aza ny sasany amin'izy ireo. Karamaina manodidina ny 5,000 ariary isaky ny fanafiana kosa ny iray amin'ireo jiolahy mpanadatiraka. Ezaka goavana avy amin'ny fitondram-panjakana no ahafahana miady amin'ny dalo ambony latabatra araka ny fanazavana ity tompona andraikitra ity hatrany. Fampandriana fahalemana izany hoe famongorana izay mampikorotana ny fiarahamonina ihany no andraikitry ny miaramila. Ezaka goavana no efa vita saingy heverina ao mbola tsy ampy miatra manaina ny asan'ny mpitandro ny filaminana. Raha maka anankiray fotsiny ihany tany Isandra tena miantso mihitsy ny dahalo. Tena miantso hoe tongavinareo dia atramina tranché hainareo zany tranché zany le lavaka amaritana reny efa nataony zareo mihitsy reny tranché reny dia miandro izy hoe tongavy ary nareo ka izy ary moa efa miandro hoe tongavy ianareo dia tsy maintsy tonga zay mifanasitra dia efa mifanasitra moa dia mifampitifitra dia mandeha anjatony ny fitaovam-piadiana any an-tanany tsy fusil d'assaut zany intsony fa efa misy arme de guerre izay fantatrika amin'ny anarany hoe Kalaknikova sy fusil mas 36 ireo no tena be dia be. Raha fantatrareo tany soaliko nisy ny miaramila izay maty noho ny asa nataon'ny dahalo. Nisy ny manamboninahitra izay hatramin'izao mbola amin'ny hôpitaly Gérard Robert eo miady amin'ny fahafatesana satria le bala tsy azo asorona ao anatin'ny atidohany dia mbola eo am-pandinihana ny dokotera antsika hoe ahoana ny fomba anaovana azy. Raha tsy ahivina tamin'ny taona 4 sy 5 ny efa misy jiolahy tapa-kevitra ny anajanona ny asa ratsy ny tany amin'ny faritra atsimo ireo izay mivondrona tao anatin'ny kotro tonga saina na KTS. Ankehitriny miverina amin'ny asa ratsy fanaony indray izy ireo noho ny tsy fananana araka ny vaovao voaray avy amin'ny tafika malagasy hatrany. Azo ambara araka izany fa ny fahantrany eto Madagasikara mihitsy no mampirongatra ny asan'ny jiolahy. Fa ho toy ny raharaha vaky fonja tany manaravaratra ny alahady alina teo. Iray tamin'ireo gadra nitsoaka indray no voasambotra ny mpitandro filaminana androany izany hoe enina amin'ireo voafonja misy 7 tafatsoaka no efa eo am-pilatana ny mpitandro filaminana amin'izao fotoana. Olona karoina kosa ireo 3 ambiny miantso izay manam-baovao mahakasika ity raharaha ity hampandre azy ireo ny zandarmaria any an-toerana. Raha tsy ahivina nitrangana korontana tao amin'ny fonjabe ny manana ravaratra nandritry ny fahatapahan-jiro ny alahady alina teo nanohitra ny mpiambina ireo voafonjaka misy 5 ireo tafaporitsaka ny alin'io ihany no tratra ny roa tamin'ireo ny alatsinainy kosa ny 3 hafa ary izao tratehaka androany izao indray ny iray.
fa trangam-piarahamonina haintrano niseho teny ampandrana teny ity sary arahantsika manaraka ity ampandrana izay nisehoan'ny haintrano trano iray misy rihana ambony rihana moa zany no nirehitra teny amin'ny faritra ampandrana iny tolakanjo teo tokotokony ho tamin'ny 3 ora tany hoany tsy nisy aloha ny ainana fohy na ny naratra saingy entana sy biby tahaka ny alika no anisany ireo izay tsy avitra tao amin'ilay trano efa tonga tena toerana ny mpitandro filaminana sy ireo mpamonjy voina niezaka nifehy ny afo. Lafim-baovao hafa kosa indray ary azo lazaina ho kilalao mihitsy ity hojerevantsika ity satria efa maro ny firenena no mampiditra ny Rubik's ho fifaninanana. Amin'ity taon'ity roso eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ny malagasy afaka mandray anjara amin'ny fifananana avokoa ny olona rehetra mahay mikirakira ny Rubik's fa tsy misy salan-taona manokana izay apetraka. Mikarakara fifaninanana mitondra lohateny hoe Madagascar Cuban Open ny Okalo. Izy io dia fifaninanana efa misy maneran-tany saingy samy ny Madagasikara no andray anjara amin'izy io. Fikambanana tanora ny lalao Rubik's noho ny atomboan'ny fitsirian'ny hevitra amin'ny diriny eo amin'ny sehatry ny Matianina. Be da be mihitsy ny tanora amin'izao liana amin'ilay fikirakirana ity le Rubik's Cube ity. Dia ny Okalo dia nanohana trano zany association iray izay hoe MAC Madagascar Association of Cubers hatrany ny voalohany amin'izay hetsika rehetrarehetra natao amin'izay compétition tiany atao na fionana tiany atao dia isam-bolana zareo mihaona eto aminay eto foana ny asabotsy. Tanjona ny ampitovolo loko rehetra ao anatin'ny 10 segondra hatramin'ny 3 minitra eo. Isy mpisara iraisam-pirenena avy any Inde sy France tonga hitsara ny lalao ary fitaovana avo lenta no ampiasaina. Misy fitaovana miaraka aminazy zany izay ity moa zany anay fa amin'ny compétition internationale anazy dia le juge international tonga eto zany mitondra ny anazy mihitsy izy mba hampavalider an'le temps fa izy io moa zany le aki zany manana fotoana izy eritreretana dia avy eo izy rehefa manomboka mamaha le cube dia ny temps andraisina amin'izao juste zany io ohatrany hoe angalana an'le temps ohatrany chronomètre ihany zany fa ahafahany aky izy avy eo manakana an'le temps hoe vita ny ataony dia ahafahany manakana an'le temps zany ohatran'izay ny miasa amin'ny compétition io. Hatramin'ny sabotsy ho avy izao ny fandraisana fisoratana anarana ho an'i Roseline marina fa efa misy 100 eo ireo mpifaninana ny soratra anarana. Marina tokoa izany ary antenaina fa maro dia maro amintsika no vonina ny ampiasa saina sy ialao hakinga-tsaina amin'ireny kilalao ireny. Fa taorina ny fampahafantarana ny tolotra lehibe manokana makany Chine 5 andro lasa izay dia nazava ny sourcine voyage androany fa efa feno ny famandriana ho an'ny andiany hanainga amin'ny volana aogositra. Toerana 7 kosa sisa no azo fandriana ho an'ny andiany faharoa atao ny volana septambra raha ho avy izao araka ity fanatezina manaraka izay hoentina amintsika ity. Ity zao ohatra olona anankiray andeha amin'le Chine Air Mauritius ny compagnie miaraka aminay ny anaran'le olona ty le vague mandeha amin'ny 25 miverina ny 31. Ty zao billet d'avion ohatrany reto amin'ny rehetra eto amin'ny reto ho an'le olona mandeha amin'ny mois d'août. Efa tsara petrapetraka avokoa araka izany mikasika ny andiany manaraka hiazo indray any Chine. Tato anatin'ny 5 andro monja dia tafiakatra 750 ireo olona resy lahatra tamin'ity tolotra manokana ity ary efa feno tanteraka ny toerany. No ny fangatahany maro dia voatery hiditra amin'ny fikarakarana ny manaraka indray ny sourcine voyage izany hoe ny amin'ny volana septambra ho avy izao. Tsy miova ny tolotra fa amin'ny sarany mirary hatrany izay 7 sy 7 alina sy 7 hetsy sy 2 tapitrisa ariary monja. Offre anay tamin'ity le offre goavana be izay offre makany Chine izy io amin'ny sarany 2 999 000 ariary monja fotsiny satria efa ao anatin'izay daholo na ny billet d'avion na ny hôtel hipetrahana ny toerana ny transport ny transfert avy any amin'ny aéroport makany amin'ny hôtel ary ny activité sy ny fitsangatsanganana rehetra ao anatin'le patka zany. Ny fanaovana ny passeport sy ny visa
manampy izay manao an'izany ihany koa. Ho an'ny andian'ny anaingy amin'ny septambra ao avy izao dia tsy misy toerana afa-tsy 70 hoy ny avy eo anivon'ny Sourcine Voyage. Mila mihazakazaka mamonjy ny foiben'izy ireo eny amin'ny akordia garaka izany ireo lina. Tamin'ny 5 andro lasa zay no nivoahan'ilay tolotra 200 place ny azonay dia nefa ny fangatarany beson maro izay mangeta eto aty andeha ihany koa dia nanampy 100 place indray zay zany hoe 300 no toerana azonay farany zany tamin'izy io ao anatin'izay 300 izay ny 20 efa lasa daholo zany hoe mois d'août rehetrarehetra zany efa feno tanteraka ny toerana efa tsy ampiko ty daholo ny bian'ny olona zay mandeha amin'ny mois d'août io ny mois de septembre sisany efa tena vitsy 70 mahery sisany toerana misy zany. Aorian'ny dia tao Chine io dia maminavina ny fikarakarana dia miavaka ivelan'ny Madagasikara tahaka ny any Dubai, États-Unis, Israël, Australie na ihany koa ny Japon ny Sourcine Voyage. Fa anivelany kosa indray no hitondranantsika amin'ireto vaovao manaraka eto. Niditra tamin'ny andro faharoan'ny fitokonana faobe androany ireo mponina tao Soudan anton'izany fanerena ny tafika izay mandany amindra ny fahefana amin'ireo sivily ho rahantsika evatra ny fanadihadiana. Piasam-panjakana maro niaraka tamin'ireo mpiasan'ny banky foibe teto Khartoum, piasa tsy miankina, olon-tsotra samy nanatevin-darana ny fitokonana faobe izay nanomboka omaly ary nitoy tamin'ity androany ity teto Soudan. Antony mampitroatra ireo Soudanais ny fandavan'ny tafika amindra ny fahefana amin'ireo sivily. Nambaran'ireo mponina nefa fa an'lala tokana amahana ny krizy politika ao Soudan amin'izao fotoana ny fananganana ny gouvernementa civil. Nous sommes solidaires de nos frères. Dingana voalohany ihany izao fitokonana izao. Rehefa tsy mahafapoanay ny valin'ny fitakiana dia tsy maintsy roso amin'ny fanakorontanana izahay. Efa nandramana mantsy ny gouvernementa tarihina miaramila fa tsy nety. Aleo omena ny vahoaka ny fahefana hoy ireo mpanao fitsiketsehana. Ankoatra ny filanjana sora-baventy, ny tabataba, samy nampaneno klaksona nehoana ny firaisan-kinany koa ireo rehetra teny an-dalana. Mba hisoroana ny fioaram-pefenefa dia nodidin'ireo miaramila sy ny RSF avondro tafika manokana eto Soudan ny toerana misy ny banky foibe teto Khartoum. Ny katso tanteraka ihany koa ny tetỳ amin'ny seranam-piaramanidina, saika any ambozina karatra milaza fa mitokona avokoa mantsy ireo mpiasa rehetra. Maro tamin'ireo kompania mpitaterana nabakabaka ihany koa no nampiato ny sidina nanomboka omaly. Ratsahivina, isan'ireo nangadraka ny fanoana ny tafika ny anonganana ny Flo Omar El Béchir ireo mponina tamin'ny volana april lasa teo. Ankehitriny kosa mitaky ny famondrana tsy misy atakandro ny fahefana amin'ny vahoaka izy ireo. Nanamafy ireo mpikambana ao anatin'ny ALC na ny firaisambe ho an'ny fahafahana sy ny fanovana fa hiamafy ny fitakiana ary raha minitsy mamaly izany avy eo amin'ny tafika dia iroso amin'ny fitokonana faobe sy voafetra izy ireo. Fa taorian'ilay zavaniseho omaly tao Kawasaki, Japon, nisy ny famezam-boninahitra farany ireo namoniainy androany ratsahivina foy dia lehilahy iray nanatsatokantsy ireo sendrazy omaly maraina no natonga izany. Nanoloana io zavan-trango moa dia nanao fanambarana ny Prime Ministre japonais fa andray fepetra entitra mikasika ny fandriampahalemana eny anivon'ny sekoly ao Japon. Ao anatin'ny fisaonana tanteraka ireo mponina eto Kawasaki, Japon, taorian'ilay trangany se omaly. Androany, nisy ny fanomezam-boninahitra farany ireo namoniainy vokatry ny tsindronantsy ny hatra tamin'izy ireo. Ratsahivina dia omaly tokony tamin'ny valora maraina no nisehon'ilay tranga tao Kawasaki, Tokyo renivohitr'i Japon. Lehilahy iray eo amin'ny 50 taona eo no nitondra antsy tamin'ny tanany roa ary namely izay olona rehetra sendrazy. Mpianatra iray aman-dreny mpianatra ary mpandalo no niarana izay tsindronantsy izay. Ankizy vavikely iray 12 taona sy iray mpianakaviana iray moa no namoniainy vokatra izany. Miisa 12 kosa ireo naratra raha nitatitra. Reny mpianakaviana iray eo amin'ny 70 taona sy zavavikely 3 eo amin'ny 1 taona eo no voalaza fa maratra mafy. Ny loha sy ny atoka no nahavoa azy ireo ary tsy maintsy nandalo fandidiana raha nitatitra hatrany.
ilay lehilahy tompon'antoka kosa nanindrona ny tenany tamin'ireo antsy ka namoniany ihany koa. Le chauffeur du bus scolaire m'a dit qu'il avait entendu quelqu'un crier. Nilaza ho naheno ikika marobe ilay mpamily ny fiara-pitatitr'ireo mpianatra. Tsy fantany kosa ny antony fa ireo mpianatra efa nitsirara tamin'ny tany no nanaitra azy. Tsara ny manamarika fa tsy dia ahitana trangana herisetra firy tahaka izao matetika ny eto Japon no ny fisiany lalàna mifehy ny fitanana fitaovam-piadiana izay mafy tokoa. Ankoatra io, Japon ihany koa no manana tahambany indrindra amin'ny herisetra raha ho an'ny tany mandroso. Nanoloana ity tranga ity dia nanao fanambarana ny Praiministra Japonais Shinzo Abe fa andray fepetra entitra amin'ny fitandrona ny fandriampahalemana eny anivon'ny sekoly ny fanjakana Japonais manomboka izao. Efa misokatra kosa ny fanadihadiana mikasika ity tranga ity. Zay ny vaovao izay nanamarika ny tapany voalohany averintsika aminao ireo izay nisongadina tamin'ity androany ity. Anisan'izany ohatra ny fanambarana izay nataon'ny SADC tao androany maraina fa tokony ho nampiarahina ny fifidianana solombavam-bahoaka sy ny fifidianana filoham-pirenena isorohana ny trangan-javatra tahaka izao. Ary toy an'izay ihany koa dia nisy ny fanambarana izay nataon'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina tany Paris ny amin'ny ny antoko IRD izay manohana azy amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka. Ary ny ireo slamo kosa izay ny association n'ireo slamo izay mbola miandry aloha ny fiposahan'ny volana amin'ny fiporan'ny volana amin'ny alatsinainy izao mialohan'ny hamaritana ny daty hanatanterahana na koa hanamariana hankalazana ny Eid el Fitr. Ireto kosa indray ireo miandry antsika atao anatin'ny tapany faharoa amin'ny logité amin'ny ity takariva ity. Ireo seho anamarika ny faran'ny herinandro no hisongadina atao anatin'ny Oaiza, anisan'izany ny seho etsy amin'ny plaza Ampeflo izay iarahana amin'ny Richard Manantoana sy Samuel. Atao anatin'ny Oianao kosa aiza no misy ny Mananara izay no nanontaniana ireo sendra ny fandraisam-peon'ny logité. Ary ny hafakely fanambadiana eo amin'ny olona samy mitovy fananahana ara-pomba ofisialy voalohany tao Taiwan no entina amintsika ao anatin'izay vaovao insolita izay. Andao ary 5 minitra vitsy dia miverina eto isika manaraka ireny vaovao ireny.